Volana mehy efa manomboka mangatsiaka ny andro, miditra ao anatin'ny fotoana ny ririna ihany koa isika, fotoana izay atokan'ny Malagasy hanatanterahana ny famoranjaza. Azo atao tsara ny manao fora zaza ao anatin'izao amehana ara-pahasalamana izao, fa ao anatin'ny fanajana ny fepetra ara-pahasalamana. Izay mihomana Daniela sy Mamy Rasamwely. Tsy tokony ataon'ny iray aman-dreny sakana amin'ny hanatanterahana ny famoranjaza ny valana aretina COVID-19 amin'izao sy ny amehana ara-pahasalamana. Fotoana tokoa mantsy izao hanatanterahan'ny Malagasy ny forazaza. Azo atao tsara izany raha ny nambaran'ny mpitsabo ao anatin'ny fanajana tanteraka ny fepetra ara-pahasalamana. Izao moa izany zao fitanan'ny andro irinona. Izany ny fanaova Malagasy ny famorana amin'ny ankapobeny a, dia azo atao foana ny famorana ka azo atao foana fa tena hoe ahena arak'izay azo atao zany ny olona mitondra ny zaza, dia manao arivava olona daholo le olona mitondra azy eo, le olona mitazona azy rehefa atao le soavana. Izany hoe malaza ny fepetra rehetrarehetra ara-pahasalamana mba irovana ny fianakin'ny aretina COVID-19, izay ny zava-dehibe indrindra. Ny famerana mihitsy izany amin'ny ankapobeny. Ny fahadiovana ihany no tena mila jaina rehefa fotoana ny famoranjaza tahaka izao. Taloha koa izany a, misy andrele hoe asiana rano mahery ireny. Rano ende tambary na ny milavadrano na loha rano nalaina. Raha hoe anao an'izay ihany dia aleo ilay rano ampangotrahana tsara hatramin'ilay zingan'ny raha anazy. Amin'izay dia maty daholo mikroba ao anatiny, fa zao moa izany tsy voatery manao an'izany intsony. Fa misy ny fanafody ampiasaina, misy ny hohanina, misy ny ahositra mba hiarovana amin'ny feritsianolotra dia mba malaky maina ny ferin'ny zaza. Dia ny fadiovana zava-dehibe rehefa aorianay soavana na mialoha na aoriana, satria raha vao maloto ny fery maloto ny zaza dia mety manolotra ny fery. Azo atao amin'ny fotoana rehetra ny famoranjaza hoy ireo mpitsabo. Saingy ho antsika Malagasy dia manana ny fomba isika, dia ny fotoana ny ririnina no natokana hanatanterahan'ny Malagasy izany famoranjaza izany.